Inona marina ny fahitanao anah ty e? Aleo ty mody hatsaraina kely fa sao dia hila vanona eo indray fa tsy. Ianao an, ianao an tsara tarehy kely sady tsara bika kely ianao. Fitaka izany ny fiheveran'ity anah? Fitaka? Zany alaivo ilay baiboly ary haingana. Tsisy an'izany baiboly izany aho entiko. Cahier de souvenir aty zao no hitako eto. Eo ambony eo miperaka eo amle ilay eo ambony ilay latabatra. Efa hoe tsisy an'izany hoa eo. Tadidio tsara raha hitako eo zay. Finty! Jery io voamaso be io za tsy hijery, atao haingona loha eo fotsiny. Vakio tsara io. Ny baiboly. Fa avia ty aty haingana. Avia. Ao moa e. Mipetraha haingana. Io, jereo, jereo ao amin'ny ohabolana 31 30. Mahay mijery an'izany koa sa tsy mahay? Inona re? Jereo fa efa misy soratra hoe ohabolana mora jerena tsara io. 31 30. Haingana e! Io. Dia vakio. Ataovy mafy be fa ren'ny soa tsy ren'ny sofiko rehefa mbola ambanimbany kely. Fitaka mibika soa, zava-poana ny hatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra ny Tompo ihany no derainy. Amen. Zay! Fantatrao tsara izy zay. Dia ahoana amizay zany fahitanao anahy? Hum? Tsy dia tsara. Hay! Dia lazain'ity fa ratsy indray zany ny asa tanan'Andriamanitra? Amin'io endrik'Andriamanitra zao no nangalaina ho an'olombelona. Ha! Ity vidéo ity moa zany dia sponsorisen'ny Anderson Co Provisoire. Ry zareo moa dia mi-personnaliser baiboly dia ianao no misafidy ny décoration sy ny soratra sy ny zavatra rehetra atao amin'ny fon'ilay izy sy ny sisa sy ny sisa dia tsy baiboly ihany no personnaliser-ny zareo fa manao koa zareo toy ny bloc note, fihirana sy ny sisa sy ny sisa. Nanokatra box vaovao zareo eto Antsirabe eo ao amin'ny immeuble Zendenda ao fasin'ny BNI akaikin'ny cathédrale. Rehefa miditra ny immeuble Zendenda nareo dia tonga dia mahitsy be eny amin'ny farany indrindra mihitsy dia avy eo mivily à gauche. Zay fa mazotoa mamaky baiboly zareo dia tahin'Andriamanitra daholo dia bisous be!